Vizambizana dia misy seza ato. Raha ohatra tanora daholo afaka mijoro dia tsy maninona. Aka le micro i Olivier, iny micro iny amin'i Olivier. Ity ny boky Notre Monde. Ity ny boky Notre Ay, ty. Ay, Fitsoa e. Iza? Fitsoa. Fitsoa! Ty misy fanomezana amenao. Misy Notre Monde ty. Boky lehibe. Ao aloha, nanano kely. Tsy maintsy mitsangana aho. Nanampy ahy nahafana an'izao fampiratiana izao. Rangahy Fitsoa Ramanandray. Sady mpanao sary koa izy no miaraka tamiko. Dia misy ity zavatra nataon'i Reuter, agence Reuter no afaka nanao an'ity boky be ity, ny sary manatotaly ny photojournalisme eran-tany ity. Izany hoe le izy moa tsy amidy ny andro taty fa tamin'ny androny tamin'ny andron'ny atao hoe Louis Andrianaivo tale jeneralin'ny Hachette tamin'izany fotoana izany fa tsy misy mikarakara intsony ny Hachette. Miala tsiny hoe omeko ny Fitsoa nonina fa afahany nanatanteraka ny izao fampiratiana izao ary ho an'ny mpanao gazety. Misaotra be dia be amin'izay lahateny fanolorana izay hita mason'ny rehetra rehetra eto dia anjaran'ireo olona ireo no mijery, indrindra fa dia nahita ny sary hoe inona ny photojournalisme mbola averiko ihany fa amin'izao fotoana izy izay baikon'ny tompona gazety sy ny rédacteur en chef izay tsy mahalala ny atao hoe photojournalisme izay no sary aseho ary ny tompona gazety moa dia olona tsara tarehy manao complet tsara sy cravate izay ihany no aseho izy fa tsy ao ny atao hoe photojournalisme, adino tanteraka le izy. Miala ty midera an'ireo mpanao gazety tanora enga anie ampiseho ary ampiranty izay tokony ho asehonareo amin'ny andro manaraka satria zonareo koa izany raha azo atao ihany. Misaotra indrindra tompoko, miantso anareo ary mba hiaraka hiala hetaheta kely isika rehetra, zavatra nomanina io fa misy ny rahampitso alarobia faha-7 izany amin'ny 3 sasany ay amin'ny 2 sasany. 2 sasany. Misaotra tompoko. Ady hevitra mikasika momba ny photojournalisme sy ireo mpaka sary tanora eto amin'ity toerana ity. Mba miangavy, tsy milaza hoe izaho irery no nanao an'izy fa ianareo izao mbola manana appareil daholo eny an-tanana eny. Za tsy afaka manao intsony. Hiaraka hiady hevitra ao tsika satria tsy ho avelantsika ho hitsahan'ny mpitondra eto ny atao hoe photojournalisme. Misaotra tompoko. Ay. Mandroso ary. Alô Zé Kari. Misy mitantana. Aiza? Aiza Olivier sy ny karazany? Aiza nareo fa aiza atsy mandray vera e? Andalo nareo maka ry maka vera. Ah, maka lalo nareo e. Tsy manam-bera. Tsy manam-bera. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanàna misy anay. Tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe izay mitondra mankany. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanàna misy anay. Tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe izay mitondra mankany. Hoadinona daholo ary re sorisory, sorisory mandreraka anao. Hoadinona daholo ary re tebiteby, tebiteby mandreraka anao. Fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama. Zahay any an-tanàna, fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama. Zahay any an-tanàna. Tsy kopaka am-bava izy toy ny zana, tsy kopaka am-bava toy ny kabary. Fampanoavana hatrany amin'ny fampidira ireo taom-bary kely izay feno kapoty. Tsy kopaka mafy izy ity ry zalahy, tsy kopaka mafy toy ny kabary, tsy kopaka mafy ny zavatra hatrany amin'ny fampidira ireo taom-bary kely izay feno kapoty. Manako avy daholo ireo lohasaha malaza mangina, manako avy daholo ny ambanilanitra iray manontolo. Tsy mbola nahita ohatr'izany aho. Tena marina hoa feona kapaosy ny Malagasy aho. Tena vita an'izany aho. Tsy mbola nahita ohatr'izany aho. Tena marina hoa feona kapaosy ny Malagasy aho. Tena vita an'izany aho. Tsy notambatambazina na noterena fa tonga daholo ny tao an-tanàna. Miaramila eto ireo hirahira, hirahira tao ambany kely, hirahira vokatry ny tany. Tambatambazina na noterena fa tonga daholo ny tao an-tanàna. Miaramila eto ireo hirahira, hirahira tao ambany kely, hirahira vokatry ny tany. Velona amin'izay ary ny ramato, miaraka amin'ny amponga, velona amin'izay ary ny taralila, miaraka amin'ny langorona, tsy mbola nahita ohatr'izany aho. Tena marina ho an'anjara misy balina tao an-tanàna, mandrakizay ny andra, tsy mbola nahita ohatr'izany aho. Tena marina ho an'anjara misy balina tao an-tanàna, mandrakizay ny andra. Iny fa tonga amin'izay, tonga amin'izay maraina. Iny fa mody amin'izay, mody amin'izay reo akama nanaraka ny arabe, arabe. Izay mitondra an-dry zareo handeha. Iny fa tonga amin'izay, tonga amin'izay maraina. Iny fa mody amin'izay, mody amin'izay reo akama nanaraka ny arabe, arabe. Izay mitondra an-dry zareo handeha. Mandehana re, mandehana re, mandehana mankany amin'ny tanànanao, mandehana ka misalasala hoa, mandehana manaraka ny arabe, izay mitondra anao mody. Mandehana re, mandehana re, mandehana mankany amin'ny tanànanao, mandehana ka misalasala hoa, mandehana manaraka ny arabe, izay mitondra anao mody. Miverina daholo ary ireo sorisory, sorisory mandreraka anao, miverina daholo ary ireo tebiteby, tebiteby mandreraka anao ah, fa ny zavatra ho hitanao any ah, manadala hoa, kadrabe manadala hoa ry lerony ah, fa mamarina mafy ah, fa ny zavatra ho hitanao any ah, manadala hoa, kadrabe manadala hoa ry lerony ah, fa mamarina. Fijerinareo an'ity Dany be ity. Mahafinaritra sady avo lenta le zavatra atao, le zavatra présentena ihany koa milay be mihitsy. Faniriana zany mba hiresaka aminy manokana hoe inona satria ahoana moa zany tantaran'i Madagasikara iny rangahy iny miresaka sary dia mahafinaritra raha hiresaka. Ka io le averiko kely e. Ny atao hoe photojournalisme, misy proverbe sinoa, une photo vaut mille mots. Dia na zany raha hoe photojournalisme zany tsy mila légende zany fa le sary le tena miteny. Dia le noir et blanc hitanareo fa misongadina kokoa noho ny couleur. Le sujet ho an'ny mpaka sary moa zany tena ny fahaizana fitantarana le resaka ao anatin'ilay izy zany, le émotion avoakan'ilay sary zany tena hitanao mihitsy hoe misy travail, misy expérience ary tena mahafinaritra. Mahasoa anay, mila velona. Misaotra betsaka. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanàna misy anay. Tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe izay mitondra mankany. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanàna misy anay. Tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe izay mitondra mankany. Adinona daholo ary ny sorisory, sorisory mandreraka anao. Adinona daholo ary ny tebiteby, tebiteby mandreraka anao. Fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama. Zahay any an-tanàna, fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama. Zahay any an-tanàna. Tsy kopaka. Miara-mireto ireo hirahira.